Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mivavaha ho an'ny fahavalonao. Ny olon'i Kristy dia zanaky ny teny fikasana, araka ny voasoratra ao amin'ny Galatiana toko fahefatra andininy fahavalo amby 20 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Fa isika rahalahy dia zanaky ny teny fikasana tahaka an'i Isaka. Olona ateraky ny fanahy, ary manenjika anao ireo olona mbola ateraky ny nofo. Araka ny ao amin'ny Galatiana toko fahefatra andininy fahasivy amby 20 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Kanefa tahaka ny tamin'izany andro izany, ilay teraka araka ny nofo dia nanenjika ilay araka ny fanahy, dia tahaka izany koa ankehitriny. Mivavaha ho azy. Araka ny ao amin'ny Filazantsara Matio toko fahadimy andininy faha 44 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa izao kosa milaza aminareo hoe, Tiava ny fahavalonareo, ary mivavaha ho an'izay manenjika anareo. Mivavaka isika. Ray ô, ampio izahay hanana hery hivavaka ho an'izay manenjika anay, ary ampio izahay ho sahy hijoro ka izy ireo indray no ho lasa hiova fo ka ho lasa olonao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.